Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy an'ity rindrin-drahona ity ato atsimon'ny lakandranon'i Mozambika izay hanalefaka ny varatra aza eto Madagasikara. Vokatr'izay indrindra dia tombanana hihamaina manenika ny faritra maro eto amintsika. Ny zavona ihany koa moa dia hitoetra hatrany indrindra vao maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra atsimo ary ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Mety hisy orana tandrifindrana ihany ny vao maraina fa hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritra atsinanana, Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia ary ny faritr'i Diana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingahy bemasoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo sy ny faritra atsimo ary ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka be mihitsy ny masoandro, saiky manenika an'i Madagasikara moa izay. Mety hisy orana malefaka ihany indraindray any amin'ny manodidina ny faritr'i Sava any. Mandalo fotsiny ihany moa izay orana izay raha toa ka misy. Ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 9 degre eo izao any Vakinankaratra ary mety ho tafakatra hatramin'ny 26 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana, eo anelanelan'ny 16 hatramin'ny 32 degre ary 18 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 35 hatramin'ny 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra atsimo andrefana, torak'izay ihany koa ny any Melaky, Boeny, Betsiboka ary Sofia. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alahady kosa indray ary dia andrahona mety arahana orana malefaka indraindray ny morontsiraka amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Toamasina. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny atitany atsimo Madagasikara ary ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 8 hatramin'ny 26 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 17 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 35 hatramin'ny 37 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritra atsimo andrefan'i Madagasikara. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alatsinainy ary no hamaranantsika sahady dia mety hahazo orana malefaka ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Hitoetra eo foana ihany koa ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo sy ny Any atsimo Madagasikara ary ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Ny vinan'ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 27 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 18 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 19 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 35 na 37 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Boeny, Betsiboka, Melaky ary Atsimo Andrefana. Dia izay indray ny vinantoetry ny androntsika ato anatin'ny telo andro ho avy. Mamehy fotoana anao mba manaraka indray. Veloma tompoko.